Vatimpana etni pasteur Barbier Kristina. Amenaran Jesosy tsy hamela anareo ho kamboty aho. Hankaty aminareo aho. Vetivety foana dia tsy hahita intsony izao tontolo izao. Fa ianareo no hahitahy satria velona aho dia ho velona koa ianareo. Amen. Ivavaka isika. Dera laza no asandratsay ho anao ry Andriamanitra tsara indrindra. Mankasitraka, mankatelina amin'ny fitiavanao sy ny famindramponao. Indrindra amin'izao maraina izao. Nanomezanao zao fahavelomanaina izao. Sotranao zahay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanakao ilay tomponay. Miasa isanandro mandraka ankehitriny. Eo an-tanakavananao mifona ho anay. Manetry teny eto anatrehanao Jesosy. Ary dia mideranao ka raiso hoanitra kasitrahanao ny fanandratanay, ny fiderana, ny fisaorana, ny anaranao masina manao hoe masina Jehova tompony maro. Heniky ny voninahiny ny tany rehetra. Amen. Manetry tena tokoa Jesosy satria masina loatra ianao. Fona aminao amin'izao maraina izao. Mangatapamelan-keloko eto anatrehanao. Fa ianao dia mafoy ny ainao tokoa namonjena n'izao tontolo izao. Ary izay manantona anao tsy mba misy ho lavinao. Koa ndreto zahay Jesosy mitondra ny enta mavesatray. Indrindra ny fahotanay. Oapoty ny azo fijalianao isa-maraina satria hoy ianao manko avaozinao isa-maraina ny famindramponao aminay. Sasao re Jesosy raha mety anao hoe diovy amin'ny ranao soa mba ho afakeloka ary ihany koa tsy sanantsiny eo anatrehanao handray ny teninao. Io ny teny izay efa homaninao sahady ho anay, ampahereza anao anay anatin'izao andro sarotra izao. Dia voninahitry ny anaranao rery ihany siriny ny teny masina, teny mahavelona, loha ranonaina miboiboka aty anatinay ety. Atonga anay Tompo ho kristianina anana fatahorana anao, kristianina anana fatokina anao. Misaotra Jesosy, misaotra fanahy masina. Hoderanay mandrakizay ny anaranao masina. Amen. Miarahabatsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo avy any Nazareta. Entsika maly ry havana ary mankalazantsika maly ny andro ny akarana. Ny akaran'i Jesosy any an-danitra izany. Tsy mora ry havana izany hoe toe-pona nanan'ireo mpianatra raha handeha zany tokoa ny tompo. Zany dia tahaka ny elatra misaraka mamborona na ihany koa laingo misaraka makazo. Zany fisarahana eto an-tany izany. Tsy niakatra amin'izao fotsiny anefa Jesosy fa nametrapetraka ary dia nampahery nanome toky an'ireo mpianatra izay nilaozana. Ka izany no jerentsika amin'ity anio ity. Mpahereza ny tompo atsika ihany koa satria tsika izao koa ny solotenan'ireo mpianatra apôstôlin'i Jesosy mpanaradia azy. Ka ny lohateny ny fampaherezana an'io dia hoe matokia fa handefa ny mpananatra izy. Hosokafantsika ary ny baibolitsika. Filazantsara an Jesosy Kristy Tompo nosoratany araka ny Jona toko faha 4, andininy faha 5 ka hatramin'ny faha 5. Jean chapitre 16 verset 5 à 15. Rehefa hitatsika izany dia hovakina ary amin'ny anarany Jesosy Kristy Tompo. Fa ankehitriny mankany amin'izay naniraka aho ary tsy misy aminareo manontany ahy hoe ankaiza ianao. Fa satria nilaza izany taminareo aho dia vonto nalahelo ny fonareo. Fa izao milaza ny marina aminareo, mahatsara anareo ny fialako. Fa raha tsy ala aho dia tsy ho avy aminareo ny mpananatra. Fa raha handeha aho dia hiraiko aty aminareo izy. Ary raha tonga izy dia hampiaiky izao tontolo izao ny fahotana sy ny fahamarinana ary ny fitsarana. Ny fahotana satria tsy mino ahy izy. Ny fahamarinana satria mankany amin'ny ray aho. Ka
tsy mahita intsony ianareo ny fisarana, satria ny andriana zao tontolo zao dia efa voatsara. Mbola manana zavatra maro olazaina aminareo aho, nefa tsy zakanareo ankehitriny. Fa raha tonga ny fanahy ny fahamarinana, dia izy no hitaridalana anareo ho amin'ny marina rehetra. Fa tsy hiteny ho azy izy, fa izay ho reny dia olazainy avokoa, ary ny zavatra ho avy aza dia ambarany aminareo. Izy hankalaza ahy, fa handray avy amin'ny ahy izy, ka hanambara izany aminareo. Izay rehetra manany ray dia ahy avokoa. Koa izany no lazako, fa mandray avy amin'ny ahy izy, ka manambara izany aminareo. Ray Masino, mana masinana amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Mbola mpitombona amintsika lalandava ry havana ny fahasoavana ombam-piadanana avy amin'ny Andriamanitra ray, amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompontsika, ary koa ny fampiraisana miaraka amin'ny fanahy masina. Andro vitsivitsy, raha sitrapon'i Jesosy raha mbola tsy tonga eniny amin'ny raony lanitra ny tompo, dia hankalaza ny Pentekosta isika. Dinina ny fanahy masina izany. Zany no ampaherezana antsika indray amin'izao maraina izao, hanambara n'ilay voalaza teo hoe handefa mpananatra ho anareo aho. Matokia hoy ny lohateny, fa handefa mpananatra izy, Jesosy izany. Hiraiko aminareo izy, hoy ny teny teo. Efa voalazan Jesosy matetika tamin'ny mpianany matsy, fa rehefa miakatra any an-danitra izy, dia haniraka ny mpananatra ho azy. Azany voalazany amin'ny 17 teo hoe, fa raha handeha aho, dia hiraiko ho aty aminareo izy. Ary izaho hangataka amin'iray, ary izy hanome anareo mpananatra hafa, mba ho eo aminareo mandrakizay dia ny fanahy ny fahamarinana. Mbola hoy indray Jona any amin'ny 4:20 any, dia ny fanahy masina izany. Ny mpianatra Jesosy no hanirahany io mpananatra io, dia ireo mpianany izay voalazany tamin'iray hoe, fa ny teny izay nomena ho ahy ozy, dia nomeko azy kosa, ary noraisiny ka fantany fa avy taminao aho, ary nino izy fa ianao no naniraka ahy. Hoy Jona 7:20. Izao tontolo zao dia tsy mahazo mandray ny mpananatra, izany mpananatra izany, satria nahoana? Tsy mahita azy, ary tsy mahalala azy izao tontolo zao. Ka ny anaran'ny fanahy ampanantenan'ny tompony mpianatra dia atao hoe, misy ny manao azy hoe parakleta, manao hoe parakletos, izany hoe mpanampy, mpampahery, solovava. Azo fantina amin'ireo anarana telo ireo zany ny asa sesehena tsara ataon'ny fanahy masina amin'ny mpianatra. Mpanampy ho aho teo, mpanampy izy amin'ny raha ataotsika. Mpampahery izy raha mila horeraka isika. Solovava izy raha misy ny ady izay lalovantsika. Fanomeza toko fatratra izany, fa tsy misy zavatra mampanahy ny mpianatra na dia eto amin'ity tany be fahoriana ity azy. Ry havana, sambatra izay mpianatra Jesosy Kristy. Tena sambatra ny mpianatra Jesosy Kristy. Moa tsy faly va isika amin'izany teny fampanantenana izany. Hiraiko ho aminareo ho izy, ny zavatra mahafaly indrindra matsy dia izao. Tsy ny mpananatra ihany no misahirana amin'ny mpianatra, fa i Jesosy koa. Raha any an-danitra izy amin'izao fotoana izao, dia i Jesosy no solovavan'ny mpianatra eo anatrehan'ny ray. Satria hoy mantsy i Jona 1:2 ihany manao hoe, raha misy manota ozy dia manana solovava eo amin'ny ray isika, dia Jesosy Kristy ilay marina. Ary raha eto an-tany koa isika, dia ny fanahy masina no misolovava. Zany lazainy lioka manao hoe, ary raha mitondra anareo ho amin'ny sinagoga sy ny mpanapaka ary ny manam-pahefana izy, dia aza manahy izay havalinareo na izay holazainareo. Fa ny fanahy masina ozy no hampianatra anareo amin'izany ora izany, izay miteny manambara izay holazainareo. Fanahy masina hoe ny mpananatra
hitari-dalana anareo amin'ny marina rehetra izy hoy Jesosy koa. Ny ray aman-dreny mantsy dia mitantana ny zanany hampianatra azy handeha. Raisy ny tanany, tariny moramora izy, araka izay tratringeron'ilay zaza mandra-pahatanjany ka ahafahany miazakazaka. Toy izany koa no ataony fanahy masina amin'ny mpianatra Jesosy. Raisiny, tariny mora, atorony sy ambarany tsikelikely ny marina rehetra, fa ny fanahy ny famarinana raha teo ihany koa moa ny anarany. Ka izany marina rehetra hitarian'ny mpianatra izany ary dia ny fampatsiarovana azy ny zavatra rehetra izay efa nolazainy Jesosy taminy. Ny hilazany ihany koa ny zavatra maro ananan Jesosy holazaina aminy, nefa mbola tsy zakany izany ankehitriny. Ka hoy Jesosy tamin'ny mpianatra, ianareo koa ozy dia vavolombelona hanambara. Tsy hiasa irery zany izy amin'ny raha rehetra izay ataony mpianatra izany. Ary tsy hiteny irery izy amin'izay rehetra holazainy, fa ny fanahy masina no hiara-dia aminy ka hitari-dalana azy amin'ny marina rehetra. Izy no hanazavany sainy, izy no nampiasa sy nampiteny ary nanome hery sy fahasahiana ireo apôstôly fa izay. Izy no nitarika tamin'ny nanoratana ihany koa ny filazantsara sy ny epistily, ka hananatsika ankehitriny ny marina rehetra. Dia inona zany? Ny tenin'Andriamanitra. Fa izay zavatra rehetra nomeny tsindrin'Andriamanitra mantsy araka voalazan'i Timoty dia mahasoa koa ho fampianarana, ho fandresen-dahatra, ho fanitsiana izay diso, ho fitaizaina amin'ny fahamarinana, mba ho tanteraka ny olon'Andriamanitra ho vanina tsara ho amin'ny asa tsara rehetra. Ka na dia ananatsika sy vakitsika aza ny filazantsara, dia tsy azontsika izany, fa mbola ny fanahy masina no miantso atsika amin'io filazantsara io. Ny mpianatra Jesosy ary havana dia tsy maintsy manana ny fanahy masina raha hiara-dalana ho amin'ny marina rehetra koa ankehitriny ary. Maherezy ianao raha hafa koa, mahereza indrindra tokoa, ka mangataha ny fanahy masina mba ho mpitarika anao sy ho mpitarika ahy amin'ny zavatra rehetra atao. Vonina hanome atsika ny ray raha mangataka aminy isika. Zany raha teo no lazainy hoe raha ianareo ara ozy na dia ratsy azy, mahalala manome zavatra ho an'ny zanaka anareo, tsy maika va ny ray izay any an-danitra no hanome ny fanahy masina ho andrizay mangataka aminy. Hoy lioka koa izay horeny ary fanahy masina zany dia holazainy avokoa. Zavatra horen'ny fanahy masina avy amin'izy moa no holazainy amin'izao mpianatra izao. Voalohany indrindra, horeny avy amin'ny ray. Jesosy hangataka amin'ny ray, ary izy hanome mpananatra hafa araka ny voalazan'i Jaona 4:20. Koa raha hanome mpananatra ny ray dia hambarany ary izay holazainy amin'ireo izay tokony homena azy. Faharoa, horeny avy amin'ny zanaka koa ny teny ambarany. Fanahy masina ihany io. Fa raha handeha aho hoy Jesosy dia hiraiko aty aminareo izy. Jesosy koa izao no haniraka dia tsy maintsy mamepetra izay holazainy amin'ny iraka izy. Nefa ny zanaka tsy manao na ina afa-tsy izay nasainy ray nataony. Ny ray mantsy no fototra, fa ny zanaka ary ny fanahy masina dia samy mpanana tanteraka ny sitrapony ray. Izany sitrapony ray zany ry havana dia sitrapony zanaka sy ny sitrapony fanahy masina ihany koa. Tsy hafa ny asan'ny fanahy masina ary, fa ny asan'ny zanaka izay nampanaovy ny ray azy izany. Hoy ny fanontaniana ary, tsy tanteraka va ny asan'ny zanaka izany izay nanirany ray azy no mbola mila mpananatra hafa indray izy? Zao
ny valin'izany tanteraka sy lavorary ny asa nataony. Ary efa nolazainy tamin'ny iray naniraka azy hoe vitako izy ny asa nomenao ahy nataoko. Eny, nataony Jesosy antsoavo hatrany an-tampon'ny kalvariany hoe vita. Koa ny antony mbola hitadiavana mpananatra dia satria lehibe loatra ny fitiavany atsika, ka tsy takatry ny saitsika izany. Ka na dia nahariarin'i Jesosy aza dia mbola tsy zakatsika araka ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra teo. Ny fanahy masina zany no hitarika, hananatra, hanoro, hanambara ny marina rehetra ary mandroso kelikely no anaovany izany mandra-pahatonga tsika ho tahaka ny ray. Zao mantsy ny tenin'Andriamanitra hoe ho masina ianareo satria masina aho. Koa amin'izany aoka ho tanteraka ianareo toy ny fahatanterahan'ny rainareo izay any an-danitra. Rehefa tanteraka amintsika riavana izany asan'ny fanahy masina izany dia izany no fankalazana an'Andriamanitra ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina. Haleloia! Sambatra itsika manana ny fanahy masina, ka dia aoka ny fanahy masina ary hanomana ny fosy fanahintsika akatoko ny izao kalazantsika ny Pentekosta izao. Dia ho tahina ny teny azy irery ny voninahitra, ka tsika kosa ny fiezana isan'andro ikambana amin'ny fanahy masin'Andriamanitra. Amen. Vavaka isika riavana. Misaotra anao dia misaotra anao indrindra Jesosy tianay, mpanjaka anay, mpamonjy anay. Eny fa na dia eny an-tanakavanany iray azy ianao ankehitriny, dia mbola fantatsay fa miasa mahery ho anay amin'ny alalan'ny fanahinao masina, izay miasa isan'andro, isan'ora, isa-tsegonda, isa minitra. Atonga anay tokoa ho tahaka ny ray, ho tahaka anao, ho masina araka ny voalazanao. Eny Jesosy, mba tonga anay tokoa ho tanteraka amin'ny fahamasinana feno tahaka anao. Saotra anao zahay Tompo malala, saotra anao lehibe zahay, satria na dia ratsy tokoa raha zay tsy mahafoy anay ianao, maniraka anay isan'andro ny fanahinao masina anao, ahafahanay mibebaka, hiatoraka eo anaty anao, miala amin'ny ratsy fanaonay. Eny mangataka fahamasinana isan'andro, mba ahafahanay tokoa mizara ny filazantsaranao amin'ny fahamasinana feno, ahatonga ny lanitrao ho fenimponina handova ny fanjakanao. O Jesosy eo, sambatra zahay tahaka nataonao tamin'ireo mpianatrao, fa dia mbola indro ianao miasa mahery aty anatinay amin'ny alalan'ny fanahinao mahery. Tsy mitsahatra Jesosy, fanahy masinao mamindrafo aminay raha matetika izahay mandaa ny fiasanao isan'andro, fa mandondona isan'andro ane ianao araka ny tenao indro mandondona eo ambaravarany fonao isan'andro. Eny Jesosy malala, matetika nefa dia ahidinay ny fonay, tsy asan'ny fanahinao masina koa amin'ity andro azomay ity. Atsiarovanay tokoa ilay andro nahafatesanao ny lazainao tokoa hoe vita ny famonjenao. Dia indreto zahay Jesosy mangataka-pamela kely ka eto anatrehanao, fona aminao, raha nampalahelo an'izany fanahinao masina miasa anatinay, mandondona ty anatinay isan'andro izany iverenanay aminao, anaovanay ny sitraponao. Tsy mahay fanahinana tokoa zahay raha tsy eo ny fanahinao masina. Koa mamela ny eloko kay mamindrafo aminay Jesosy fakehitiny. Ka ny fanahinao mahery andresy lahatra ny tokoa, ka ny fo vatonay ho resenao, ny avina fifananay ho resenao, atonga anay hakatony teninao, anetsy tena, ary dia anaradianao ho voninahitry ny anaranao. Misaotra Jesosy, misaotra amin'ny teninao, misaotra fanahy masina, misaotra amin'ny fiasanao isan'andro, manababy sy mandresy lahatra ny fonay, fa raha ny nofinay tsy mahavita ny sitraponao. Fa raha tonga tokoa ny fanahin'ny fahamarinana, dia ampahafantatra anay ny marina rehetra, ampiaiky anay ny fahotanay, ary dia tonga anay hanana fahamasinana ankasitrahanao. Misaotra Jesosy malalo, misaotra be da be amin'ny fahasoavana tsy miato omenao anay isan'andro. Mideranao zahay, manandratra anao any amin'ny avindrindra. Koa ray soary ny fitahina,
nitsodrano izay hotonoana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo avy any Nazareta. Hita ianao tokoa ny Jehovah ka hiaro anao, mampamirapiratra ny tavany aminao lalandavany Jehovah ka hamindra fo aminao. Hanandratra ny tavany aminao lalandavany Jehovah ka hanome anao fifaliana sy fiadanana. Fanahy masin'Andriamanitra ny toetra amin'ny foko sy ny fonao isan'andro. Atonga antsika tokoa hiaina ao anatin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana. Aza matahotra hoy ny Tompo, fa indro aho momba anareo mandrakariva. Ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Tiako izay ty ahy hoy ny Tompo, ary izay fatra-pitady ahy dia ahita ahy ianao anio, ahy ianao mandrakizay. Ka raha misy ny saotra, ny dera ny voninahitra ny haja ny hery sy ny fahefana ry mpamonjy malala, izay naniraka ny fanahy masina. Ho anao efa hatramin'ny taloha izany. Ankehitriny ary mbola ho anao mandrakizay. Fa ho an'ny mpanompona kosa ny fahamarinanao, ny fahamasinanao, ny fitiavananao. Haleluya, haleluya.